mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Miarabantsika tsy ray avin-draitra tsy ty alarobia fa 7 ny volana jiotia tonga eo amin'ny lesona sekoly sabata lesona ho an'ny lehibe isika ka dia manasanao naraka izany hatramin'ny farany hivavaka isika. Tompotianay eo mbola misaotra anao izay fa mbola nomenao fotoana ahafahanay mandinga ny teninao. Misaotra ihany koa tompo amin'ny alalan'ny fanahinao masina mitaona anay mba tsy ho variana any amin'ny zavatry ny tany ihany fa mba ametraka fotoana handray ny fahasoavanao amin'ny alalan'ny teninao. Noho izany dia sokafy ny foamam-panahinay ary meteza ianao hiasa eo anivonay naiza naiza misy anay na eny am-piasana na eny an-dalana na eo anivon'ny tokantrano misy anay. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe ireo izay manaraka ny zanak'onjy. Ireo izay manaraka ny zanak'onjy. Amaky ny Apokalipsy 7:10 isika ny voalohany sy ny faharoa. Manao toy izao aminaran'i Jesosy. Ary nitsangana teo ambony fasaky ny ranomasina izy ary hitako fa indro nisy bibidia niakatra avy tany amin'ny ranomasina. Nanatandroka 10 sy loha 7 ary tamin'ny tandrony dia nisy diadema 10 ary tamin'ny lohany dia nisy anarana fitenenan-dratsy. Ary ny bibidia izay fahitako dia tahaka ny leoparda ary ny tongony tahaka ny bera ary ny vavany tahaka ny vavan'ny liona ary ny dragona nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary fahefana lehibe. Amen. Mandray ny heriny ny seza fiandrianany ary ny fahefana lehibe avy amin'ny dragona ilay bibidia voalohany amin'ny Apokalipsy 7:12 ny vakitsika teo. Voalaza ihany koa ao amin'ny Apokalipsy 12 sy ny 20 fa ny dragona dia Satana fa fahavalo fetsy izay miasa amin'ny alalan'ny fahefana eto an-tany Satana. Milaza avokoa izy ireo fa io dragona na io devoly io dia niezaka handrapaka an'ilay zazalahy raha vao teraka izy. Taorian'izay dia novonjena faingana nakarina ho any an-danitra dia ho any amin'ny seza fiandrianana io zazalahy io. Manondra an'i Kristy izany mazava loatra. Tamin'ny faniriany hamono an'i Jesosy zaza dia niasa tamin'ny alalan'ny Herôda sy ny fanjakana Rômanina Satana. Nandritra an'ireo andro faran'ny ainan'i Jesosy dia governora Rômanina antsoina hoe Pilato no nanameloka an'i Kristy ho faty. Mpiambina Rômanina anankiray no namatsika azy teo amin'ilay hazo fijaliana, nampahory. Miaramila Rômanina anankiray no nanindrona azy tamin'ny lefona ary miaramila Rômanina maromaro no niambina ny fasany. Araka ny Apokalipsy 7:12 ny dragona i Satana izany izay niasa tamin'ny alalan'ny Rômanina jentilisa dia hanome ny fitondram-panjakana ho an'io bibidia mipody io. Na dia maneho an'i Satana aza voalohany indrindra ny dragona. Amin'ny heviny faharoa dia maneho fanjakana Rômanina ihany koa izy. Ny fahefana izay mandimby ny fanjakana Rômanina any nandray ny heriny sy ny seza fiandrianana ary ny fahefana lehibe avy tamin'ny dragona dia mazava fa ny Roma papaly. Manazava moa i Filika mpahay tantara fa nipoitra avy tamin'ny faharavan'ny Roma politika ozy izy ilay fanjakana lehibe ara-moraly miseho amin'ny endriny mihezinezina dia ny fiangonana Rômanina izany.
mifanohitra amin'ny tany rehetra izay manaraka ilay bibidia. Andriamanitra kosa dia anana ny vahoaka izay manaraka ny zanak'ondry. Araka ny efa fantatsika dia na ho an'ny andaniny na ho an'ny ankilany isika na anaiky an'i Jesosy na hanohitra azy isika. Toy ny tamin'ny fotoana an'izay sy ankehitriny ihany koa dia tsy hisy ho anelanelana. Tsy hisy ny hoe tsy momba ny atsy na tsy momba ny aroa zany. Na tsy fanoloran-tena tanteraka ho an'i Jesosy dia fanoloran-tena ho an'ny ankilany zany. Na tsapatsika zany na tsy tsapatsika. Entina amitianantsika ny lesona an'io dia aoka ho tsarovintsika manjakariva zany. Ary aoka hialantsika ilay fieritreretana hoe za dia tsy miomba atsy ny tsy miomba aroa. Aleoko tsy mandray anjara fa mijery fotsiny ihany. Aleoko mieritreritra isika fa mipetraka eo anelanelany zany mba tsy azahoantsika tsiny amin'ny zavatra rehetra atao ihany koa. Tsarovy fa tsy misy ny eo anelanelany fa ninona safidy ny tsy fisafidianantsika dia midika fa momba ny ankilany isika ary manaika ny izay ataon'ny Satana. Aoka isika ho tahaka ho mpanompo mahatoky tokoa tahaka an'ireo mpianatra teo aloha izay vontom-pinoana tokoa ary nandeha nanao ny hiraka izay nampanaovy ny tompo azy. Tsy nisy ny fanomezan-tsiny, tsy misy ny faniliana andraikitra fa samy nandray natsapa ho manana andraikitra satria nomeny Kristy mission manokana mandra-pahatongany any amin'ny rahony lanitra. Dia mba ao aminao tokoa anie izany andray ny andraikitra izay sahazanao ary ampiasa ny fanomezam-pahasoavana izay nomeny tompo ho anao. Amen. Rainay masina tsara indrindra misaotra anao indray amin'izany lesona nomenao anain'io izany. Ampio izay tompo amin'ny alalan'ny fanainao masina mba hisafidiny tsara mandrakariva ka ho ambasadorinao tokoa anie ny amin'ny toerana rehetra misy anay. Tsy handeha amin'ny alalan'ny herin'ny tenanay fa mangataka ny hery rehetra avy aminao izay ahafahanay mantanteraka an'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.